Eto amin'ilay lohany eto no resahako anareo. Ity ilay lohany, ilay mamoaka ilay lavaka kely. Afaka ampakarin-dry miakatra midina eo ny lelan-dry. Mazava ve? Mandritra an'izay ihany koa afaka somary misy an'ilay hoditra kely, ilay somary midongona kely iny manodidina anazy. Dia rehefa ampidindry anatin'ny vava ilay lohany iny dia ahodony ny lela ao anaty vavan-dry ao manodidina ilay lohany iny. Atao manao tandrimo ilay izy rehefa tafiditra ao anatiny ao dia miakatra ny miakatra mihodinkodina ny lelan-dry. Tsara izay.